Manakory aby, dia ankapalinina indray no anananao anorananao mety ho toetry ny andro ary iarabananao amin'ity anio ity ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'izay toetry ny andro izay araka ny hitantsika amin'ny sarin'ny zanabolana dia somary haka endrikendrika toy izao hatrany raha ny mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro manaraka satria dia mizotra tsikelikely mianasanana any ity rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy izay hitantsika ity amin'ny ankapobeny izany hoe ny maripana ambony indrindra aloha izany dia Hisongadina aty amin'ny afovoan-tany sy ny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny raha toa ka somary hisy fidinana kely izay aty amin'ny farany atsimon'ny Nosy aty miala amin'ny mahazatra izany. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika ny toetry ny andro andro rahampitso maraina. Ny tapany atsimo dia misy andian-javona ny faritra sasantsasany indrindra fa aty amin'ny afovoan-tany ny vao maraina fa aorian'izay dia masoandro mibaliaka no tena mibahan-toerana. Ahitana orana malefaka kosa aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Antalaha hatrany. Misy tandrifin-drahona miserana ihany koa ny vao maraina aty amin'ny manodidina ny Nosy Be sy ny morontsiraka Analalava ary aty amin'ny tapany Ambilobe aty. Mahakasika ny toetry ny andro izay ihany raha ny tolakandro kosa no resahana dia mbola mitoetra hatrany aloha ny Orana manamorona ny morontsiraky ny Analanjirofo sy Ambatosoa sy Antalaha iny. Misy orana tandrifindrahona kosa aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro aty raha ny tombatombana fa ny ankoatr'izay dia masoandro baliaka aloha no tena hibahan-toerana. Vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 31 be izao ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 29 ka hatramin'ny 30 izay mafana ihany koa. Aty andrefana 28 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Raha manerana ny nosy kosa aloha dia tafakatra 36 degré celsius ny mafana indrindra any Antsohihy any. Ho an'ny alarobia kosa indray dia mitohy hatrany na ny maraina na ny tolakandro amin'ny ankapobeny ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny atsimo atsinanana sy Taolagnaro somary miakatra kely aty amin'ny Fitovinany aty. Misy orana hatrany koa mahalana moa izany ny morontsiraky ny Maroantsetra sy Antalaha iny fa ny ankoatr'izay dia mbola masoandro mibaliaka no saika hibahan-toerana. Ho an'ny maripana vao vinavina raha ho an'ny alarobia dia mbola mafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny nosy 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany morontsiraka atsinanana moa 29 ka hatramin'ny 30 morontsiraka andrefana 28 ka hatramin'ny 34 degré celsius mbola 35 degré celsius ny mafana indrindra any Antsohihy hatrany. Ambarana ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andro alakamisy dia tsara ny manamarika fa Somary mbola mijanona hatrany ny tandrifin-drahona raha ny tombatombana aty amin'ny morontsiraky ny atsimo atsinanana sy Taolagnaro aty ary mbola mahazo an'i Fitovinany. Ohatrak'izany ihany koa dia misy orana mahalana kely aty amin'ny morontsiraky ny Toamasina sy Analanjirofo somary miakatra aty Ambatosoa aty fa ny ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka aloha no tena hibahan-toerana. Vinavina ho an'ny maripana raha ho an'ny alakamisy 26 ka hatramin'ny 30 degré celsius no mafana indrindra. Aty amin'ny afovoan-tany, Vakinakaratra no mafana ny tolakandro, morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius, morontsiraka andrefana 29 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Any amin'ny faritra Sofia iny hatrany moa no mafana indrindra dia 36 degré celsius. Mankasitraka anao indray naraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.